nataon'andriamanitra tsika hoe tonga soma tsara taty amorondava ny akamaroantsika rehetra dia tsy avy eto amorondava fa nanaiko tonga teto ary dia tena hoe misaotra sy mankasitraka antsika rehetra faritra 9 no voasolo teny eto anatin'ity zao fivirina fanaontsika isa-taona zao ary 20 eo zany tsika no miaraka eto ya ny zavatra hitako mampiavaka ny membre forum lafa ny forum lafa moa napetraka ho sehatra raiky afahan'ny mpisehatra jiaby ao agnatin'ny fitantagnana ny valanjavaboary aty an-tanety ifanakalo hevitry ifagnampy ifanome ampitovy fomba fijery zay ny tegna antony ifarombonana ao agnatin'ry forum lafa ka niditro membre ahafahako mahita ny goka zay tombotsoa avy amin'io sehatra asa manokagna io. L'évolution de couverture forestière sy ny défi de conservation atao anatin'ny faritsy Menabe. Raha miresaka capital naturel no resahana manana ny maha izy azy ty faritsy ty manan-karena izy satria raha misy ohatra telo amby 20% ny karazana espèce hita ndraiky amby 9 zay endémique fa ny 12 amin'io dia endémique eto ihany. Maro ny tsindry mahazo ndreo arena voajanahary aty amin'ny faritsy Menabe. Tsy vo nandroany tsy voatany hoe fermeture ny Sicoma no nampisan'le défrichement no nampisan'le recul fa phénomène efa nisy. Mahatonga afo mariko anisan'ny zany volagny zay ary bako problème ny jamala io izy io midéfriché izy roany zo amboliny zo amin'ny taogno ty dia alany le toeragna hafa igny lefa nidorany tamin'ny taogno lasa igny mandoro hafa koa izy. Be dia be mihitsy ny zavatra noraisina zany ary tsy hoe raisina fotsiny fa azo ampiarina avy hatrany avy amin'ny fanandramany hafa zany dia hitako hoe tena isy ny fiovana eo amin'ny lafiny fitantanana na hoe fanavaozana angamba fa tsy hoe fiovana na fanatsarana ihany koa amin'ny asa zany. Tokony renforcena sy maîtrisena zany ny arrivé ny autre zany tsy manavaka fa tsika jiaby tompony Madagasikara. Mahakasika ny resaka hoe mampahafantatra au niveau amin'ny service domaine sitoko hoe ty miseky fela dia raha sendra misy olona vitany satria le izy manko tsy avy aty amin'ny toposy domaine tena cible le izy fa avy aty amin'ny commune no mivarotra an'le tany domaine tsy mahasaina hoe inona ty fa tsy vérifie izy fa dia inona solution ndraisinay dia nanomisy fela mihitsy zany zay au niveau ny service. Ny tena nahalinana indrindra zao la tamin'ny thème maromaro ny fampizarana omaly ny conservation tsy maintsy miaraky amin'ny resaka fampandrosoana ihany koa rehefa tiana ny hanana hiaro any aire protégé indrindraindrindra terrestre zany dia ilaina ihany nefa ny fampandrosoana ny olona ifotony satria hitatsika fa ny resaka fantrana sy ny filan'ny fotony mihitsy no anisany facteur anankiray tena manindrina hoe manimba ny resaka fiarovana. Ahoana ny anavaozantsika an'le paky dia zay mampatonga nanaovana an'ity lohahevitra ty hoe fakana ny hevitritsika zay 5 taona ny faharetan'ny drafi-panajariana anankiray na ny plan d'aménagement hoe gestion na aire protégé anankiray dia mila vaosina izy. Io zany ao anatin'io paky io misy hoe izao ny tanjona anatin'ny fitantanana faritra rovana, izao ny olana mety miseho ao anatin'ireo karazana cible de conservation na ny hoe habitat na cible de conservation. Fa anao en tant qu'anao individu afaka manositra magname sosokevitra hoe ity ny fahitako azy. Tokony hanao amin'ny présentation ny aty zany tokony misy an'ity le contexte et le processus de réalisation. Za tena naniry hoe nanao ny asa tamin'ny resaka aire protégé zany tamin'ny anarako kanefa le asako zany tena misy fiankinany be dia be amin'ny resaka
air protégé satria le rapportn'zareo zany a misy moa zany système de validation reny rapport reny a fa tao anatin'ity lafy ty zany tena le formation be dia be azo nanomboka tamin'ny 2017 jusqu'hatramin'izao a zay tsy manko mihitsy any nanatrika an'le izy dia hitako hoe nanampo be anazy satria tany akarafantsika azy zany zao nahita hoe ay ohatrohatr' zao ny fomba anaovan'le gestion na espèce menacée dia tany Antsirabe moa zany ananaosika dia za zany anatin'le manao renouvellement na contrat na transfert de gestion anankitelo dia ohatrany efa afaka navita an'ilay carte an'ilay transfert de gestion anankitelo sotra to amiko manokana aloha resaka compétence zany dia lasa ohatrany hoe professionnel kokoa amin'ny zavatra atao ilaina tokoa le fifampizarana satria reny zao araka ny lazaiko teo hoe karazana success story le izy zany hoe nisy zavatra nahomby zany nataonay dia mba hifampizarana dia nefa ny amin'ny fotoana ohatr' zao nafahana mizarana azy ampahay be maso indrindrandrindra hoe ho an'ny samy mpisehatra ao amin'ny fiarovana ny tontolo iainana 2018 efa zéro feu 2019 zao tsika mbola zéro feu hatramin'izao hitantsika hoe misy coordination nationale aloha zany ao anatin'le karakaran'le forum lafa dia raha tamin'ny roa taona lasa olo tokana ny tao anatiny dia tatsy aoriana zany efa mba nitombo le équipe ankoatran'ny tenako zany coordinatrice dia misy responsable suivi évaluation aloha i Arlanto mba hitsangana fa misy zao taty vao nafantatra ny Arlanto dia misy assistant de projet io arina koa irindra ny assistant de projet dia manana web développeur tsika Artina dia nisy point focaux niara-niasa tao anatiny zahay groupe tonga soa dia ho anay zany ho anay membre zay famakafakahevitry tao zany hoe dia mba hahafantaranay bebe kokoa ny atao hoe forum lafa manaraka fifakahitana mpisehatra ao amin'ny tontolo iainana manaraka hoe hahazo traikefa avy amin'ny mpikambana hafa ny zavatra andrasana amin'ny ty formation anely ty fifanana anely ty zany dia hampitombo fahalalana sy traikefa mana faharoa hifanakalo traikefa amin'ny samy mpisehatra mba hahazo formation any ivelany Madagasikara zahay eo amin'ny groupe mbola ho ampy dia voalohany indrindra aloha ny fahazona fomba fanao vaovao fomba fiasa vaovao eo amin'ny sehatry ny tontolo iainana sy fiarovana tato amin'ny ekipa mavisitra ndrefana zany no ijoroako eto ny tombo ny atao hoe traikefa nananana zany nonireo atao hoe formation ho azo sy karazana échange zany natao tao anatin'ity forum lafa ty ho an'ny Mavitrika Est zany raha ny zavatra azony Mavitrika tamin'izay fisiany lafa zay dia nisy ny comportement de leadership adopté io zany dia niova zany ny fomba fitantanana sy ny fitondrana satria isan'ny formation ny azony mpikambana moa zany ny leadership tao anatin'izay roa taona nisiany forum lafa zay amin'ny ankapobeny zany ny asan'ny point focaux moa zany mitovy amin'ny asan'le coordination nationale fa any amin'le région zany manao azy zay zany ny avy aty amin'ny moropatana misaotra betsaka ny point focal vaovao madame Vetodile izy zany ny point focal ny zone nord rehefa ty matianina zegny anao amin'ny fitantagnana ny air protégé terrestre midira amin'ny forum lafa Si agapy le resantsika système d'information et d'appui à la gestion des aires protégées site web anankiray izy io
hitantsika eo ambany eo ny liamakany a. Ny antony nanamboarana anazy moa zany a, rehefa mitapy antsika amin'ny Google aire protégée na anarana aire protégée dia matetika site web na tourisme foana no mivoaka eo. Tapitra androany ny fivorian'ny forum lafa taty Morondava dia mahafinaritra be satria 2 taona zay ny forum lafa dia ny fakafantatra ny olona be lehibe ny nahafantatra bebe koa inona tsara moa ny asa anatin'izany forum lafa zany any anatin'ny fitantanan'ny aire protégée dia be lehibe ny fifanakalozana, be lehibe ny traikefa anraisina, be lehibe koa ny tsikitsiky sy ny tao anatin'izay fivorian'izay dia tena hoe nahafinaritra. Dia namboly azy telonjatontsika dia tena hoe fiaramientana ao anatin'ilay ezaka nasionaly hoe ndoka koa fa nahala indray Madagasikara dia ampaherin'ny rehetra ihany koa hoe mbola misy fanantenana tsara ary tena mbola afaka manao zavatra ngeda be kokoa noho izao efa nataontsika izao tsika dia ho ela velona anie ny forum lafa.